mividy volamena voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatoko ary tonga sao tanatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao takariva ny alarobia fahasy-roapolo telopolo ny volana janoary izao ary antenainay fa araraka anay hatramin'ny farany ianao ireto ny lohateny vaovao. Ao anatin'ny mahakasika ilay valanaretina coronavirus nanamafy ny fiarovana ny sisitany Madagasikara taorian'ny fanambaran'ny OMS. Tsy voafaritra ao anatin'ny lalana mifehy ny teti-bolam-panjakana 20 ny fampiakarana ny etra alaina misehatra ny fanamboarana na fivarotana vilany hoy ny tale jeneraly ny etra. Ary tokany firenena mikambana atsiarovana ny nandringana ny Hitler ny jiosy ny 17 janoary nisy ny hetsika mifandray izay natao teto amintsika. Nitsidika ireo traboina tany amin'ny distrika ny Mampikony ny vadin'ny filohan'ny Repoblika Mialy Rajoelina nisy ihany koa ny fanampiana izay nentiny ho an'ireto traboina ireto. Ary amin'ny maresaka iraisam-pirenena mitsipaka marin-drano ilay drafitra ho an'ny fandriam-pahalemana ny volavolan'ny Amerikanina i Palestina. Isan'ny vaovao lehibe ho arahantsika amin'ny ity androany ity ihany koa ny fanendrena ireo mpikambana vaovao mandrafitra ny gouvernemanta izay hotaria ny Prime Ministre Ntsay Christian fa manatitra ny arahaba ho antsika mpijery tsirairay avy any an-tokantrano any no manasa antsika ihany koa hanaraka ny logité. Anisan'ny vahiny hiaraka hamakafaka ny izay fanendrena ny mpikambana vaovao ny vony gouvernemanta izay ny vahintsika Andria Manambe Raoto izay atoniny ny fanoratana ao amin'ny gazety boky politika izy ihany koa ny zanam-pandarana izay hoarahantsika eo anatin'ny tapany faharoa izay no manana ho an'ity takariva ity ndao roso amindao ny vaovao izay nasongadinary. Ertona katroka andro vitsy mielanelana ary dia nisy ny tombanezaka izay nataony filoham-pirenena ka nanendrena ny mpikambana anivo ny gouvernemanta vaovao. Lasa efatra amby roapolo ny isan'ny ministera iarayasa anatrarana ny tanjona napetraky ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina natokana ny ministera an-drano sy ny fitiovana fanampin'izay ihany koa nametrahana ny minisitra lefitra mitantana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenany eo anivon'ny fanajariana ny tany. Mafisy ny filoha Andry Rajoelina tena ny lapam-panjakana Iavoloha fa tsy niova ny toromarika izay raha nireto minisitra vaovao mandrafitra ny gouvernemanta Ntsay Christian ireto. Araka ny fa nampanantenany ny filoha dia hisy hatrany ny tombanezaka ho atao amin'ireo ministera tsirairay nampahafantarina androany teny Iavoloha araka izany ireo ministra no ny asany. Nisy ny fanovana goavana ka lasa 4 ny ministera miisa 2.20 kosa ireo ministra vaovao. Anampisa ireo ministera teo aloha ny ministry ny rano sy ny fidiovana. Eo ihany koa ny fametrahana ministera lefitra misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana eo anivy ny fanajariana ny tany. Tahaka izao ary ny fiovana voatendry ministra vaovao ao amin'ny raharaham-bahiny Dr Tenindrazana Arvelo Jacoba, ministry ny fitsarana Andriamahefa Rivotra ny Richard, ministry ny filaminam-bahoaka contrôleur général de police Randriana Arson fanomezan-tsoa, ministry ny fanabeazam-pirenena ny fampianarana ara-teknika ary ny fampiofanana arak'asa Andriamanina Josoa Rijasoa, ministry ny fahasalamam-bahoaka Amady Amady, ao amin'ny Angovo Ramarla Christian, ny rano sy ny fidiovana Rakotovelomanantsovoary, ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa Elia Beatrice, ministry ny tontolo iainana Raharnirina Vainala, ministry ny postra sy ny fifandraisan-davitra ary ny fampiroboroboana ny aitao arak'ady mirindra Manisoa Ramahery-Jaonina, ary nampinana ny ministra lefitra mitana ny tanàna vaovao. Anoho ny asany kosa ireo ministra hafa nambaran'ny filoha fa zava-dehibe ny fanendrena azy ireo ary natao indrindra hifanaraka ny tetikasa fampandrosoana ny firenena. Mila rispo vaovao sy fandaminana vaovao isika mba hisiny ny fahombiazana tsara kokoa
ary sy fiantraikany vatana sy mivaingana amin'ny vahoaka malagasy ny asa ho tanterahantsika. Andrainy ndraiky ny avy hatrany ireo minisitra ireo ary tsy hiova ny toromarika araka ny fanazavany ny filoha hatrany. Ny fandaharantsika ka dia nisy ny fanatsarana raha teknika izay natao ka ahafahantsika miverina mampita ny vaovao amin'izao takariva izao ary dia manasana ohatrany tsy saraka aminay anaraka izany logité izany amin'ity takariva ity araka ny efa natsidika taminao teo hatrany dia Andriamanambe Raoto izay tondrantsoratra ao amin'ny gazety boky politika no miaraka amintsika miaraka mamakafaka izay fanendrena ireo mpikambana anivon'ny gouvernemanta izay Raoto tsy sasatra foana mbola mampatsialo fa hoe ny tombo izay isan'ny vehivavy tao anatin'ny fanendrena ny gouvernemanta izay tsikarotsika izy teo tahalanisa teo amin'ny 570 isanjato teo eo izay fa saingy mbola tsy ampy ihany raha ny fahitanao azy inona tokony mbola hanampiana izay araka le hitantsika teo 570 isanjato zay nao le tany vehivavy dia zay moa zany efa namafisina teo hoe mety hoe everitsika hoe mbola tsy ampy zay satria tokony hoe tonga tokoa amin'le sehatra ny miralenta nefa tsy hoe vehivavy rery izy fa teknisianina ohatry ny akabeazan'ireo ministra vaovao izay mitendrena ireo ary tena hoe teknisianina maromaro avy amin'ireo no mipetraka tany ivelany nandrato fianarana tany ivelany ary ny asa tany ivelany. Tsy arkare ihany koa tsikarotra fa tanora ihany koa ny akabeazan'ireo ministra vaovao anisan'ny ainga vao ho an'ny filoham-pirenena ve izay? Ny filoham-pirenentsika tanora dia mazava ho azy fa ny safidiny mipaka tamina tanora ary araka le teneniko teo hoe tsy voatery hoe amin'le mahatanora zay fa mino fa amin'le traikifany satria raha jerentsika tsara mbola ho hitantsika miandala iny zany hoe inona tsara ny lalana diavin'ireo ministra vaovao ireo fa ny akabeazan'ireo tena manam-pahaizana ary tena voafehany tsara ny sehatra izay katroany raha tsy teny ministra ny tontolo iainana vaovao iny fotsiny tena efa ela izy mikatroka tao amin'ny sehatra io dia mino fa tsy amin'ny mahatanora anazy loatra tombony iny fa ny traikefanananany izay ny tena zava-dehibe. Resika teo fa ananan'izy ireo tokoa izay traikefa izay tsy mbola voafaritra nefa aloha hoe tao anatin'ireo nisan'ireo izay nametraka ny CV ve ireo olona ireo mbola tsy fantatritsika izay mbola tsy tonga eto amintsika izay vaovao izay fa azo heverina aloha fa hoe araka izay teny izay hoe traikefa misy ihany koa nefa azo heverina avy hatrany mety hoe safidy ara-politika na koa ny stratégie politique moa zany izay tsy maintsy atao fa ny zavatra tsikahatra ihany koa Raoto dia teo amin'ny raha toka 1.12 eo ny isan'ireo ministra vaovao zany hoe folo raha ny tena marina satria ny ministra iray Andriamatoa Richard izy ny ministra ny angovo vaovao zany dia niova toerana niova départementa fotsiny zany hoe anankifolo tokony eo amin'ny salanisa eo zany hoe atsasany manila latsaka zany na atsasany latsaka izay mpikambana eo naivon'ny gouvernemanta izay nosoloana izay hoanao ahoana fandiniana an'izay endrikana fikatsoana ve ny heritaona voalohany izay nodiavin'ny filoham-pirenena sy ny fitondrana izay nitantaniny tadidio fa ny filoham-pirenena nefa ny teny mazava tamin'le fiorana miaraka tampanao gazety teny avoloha hoe ny zavatra tsy nety ary araka ny tenenina teo nisy départementa sasany nikatso ary izy ary nisy fotoana ny teny misy ny hoe lasa ohatrany hoe miasa rery dia mazava ho azy natao nitombana mazava ho azy rehefa vitsy zay tombana zay io moa zany tsy fantatsika hoe inona ny critère inona ny masivana ndraisina tam'le hoe tombana ary ireo ministra ireo koa ve nanana contrat performance nisy lasitra ny fifanarahana ve tamin'ny voalohany hoe tsy maintsy tratranao zao tsy maintsy tratranao zao na lafiny teknika zany na lafiny politika satria zavatra mifamatotro zao dia zay no tiako tenenina hoe mbola tsy fantatra mazava tsara zay ary ny filoham-pirenena matoa miantso ny manam-pahaizana rehetra na eto toerana zany na tany ivelany ny teny izy hoe mety tsy vitantsika rery ty fa ndreo fanolotra tanana ary isika dia miantso olona rehetrarehetra malagasy rehetrarehetra dia izy moa zany mazava ho azy fa tsy nijanona tamin'le hoe mikatso ny firenena fa andao arandroso dina ny fandrosoana ozy izy andao atsoana dolo izay afaka miara-miasa. Ao anatin'izay tsy ny ministra iray zany nefa no manatantera marina fa ny ministra no mitarika ny départementa izay misy azy ireo fa ihany koa ireo mpiasa-panjakana ny miratsa mangaika ny départementa rehetra any ahoana indray ny mety ho endrika izay fandinianao azy Raoto?
ny tsy ho fatatsika zany zao ary mino fa tokony hitondrana fanazavana amin'ny andro manaraka eo hoe le CVBDB nangonina reny ve natao hanampy ireo ministra vaovao sy ny ministra efa teo aloha ahoana ireo ministra ireo nefa mety hoe tondra olona efa mpiara-miasa aminy no tena zavatra fatina ho zany olona atokisany dia ahoana mahakasika an'izay ireo CV ireo ve hanampy an'ireo ministra atsika ireo sa homena toerana hafa zay zany tsy fatatsika ary zay mila fatarina tsara sy mila fakafakana tsara satria tadidio fa ny manodidina n'ireo ministra ireo sy mpiara-miasa amin'ny akaika no ahafahan'ireo ministra ireo miasa tsara sy miasa aingana dia zay zany le mbola tsy fatatsika aloha ary mino fa hitondra fanazavana fanampiny ny amin'ny fitondram-panjakana amin'ny herinandro manaraka iny farany manana heritsika ve tratrarana ny tanjona sy ny velorano ary mifandray amin'ny programa izay fampandrosoana ny firenena ve ity gouvernementa vaovao ity raha ny endriny ozy izy rahoto raha eo ambony taratasy aloha mazava ho azy fa tsisy antony tsy ahafahantsika ho tafita aingana satria fizateny hoe aingana io teny hoe aingana io moa zany tena tiany filoha pirenetsika raha ny taratasy zay fa tadidio fa tsy ny ministra ny tsy ministra mpanatanteraka fa mbola misy olona miara-miasa aminy ihany koa ary tadidio fa anisan'ny fikatsoana lehibe eto amin'ity firenena ity mavesatra ny fitantanandraraha eto amin'ity firenetsika ity dia raha matoa na manana tetikasa tsara renao sy tetikasa mazava tsara sy lalana sy lamina mazava tsara matetika eo amin'le fanatanterahana satria mavesatra le fitantanandraraha no ahitantsika hoe tsy fahombiazana dia mino fa fijery vaovao no entina famindra vaovao no entina ihany koa ahafahan'ireo ministra ireo mandroso satria ny filoam-pirenena dia efa nametraka mazava tsara zany hoe fanamby ho an'ireo ministra ireo tsy maintsy mandroso isika ary mandroso ohatran'ny TGV aingana sotranao andriamanaveraoto izay toninja soratry ny gazety boki politika ny gazety boki politika izay ivoaka tsy hoe satria efa ivoaka ny andia manaraka ho an'ny volana febroary ia volana febroary ny laharana fa 20 izay resahana indrindrandrindra ary izay heritaona na teo amin'ny fitondrana an'Andriamatoa Rajoelina sotranao ary sy ny toy ny fampanaraham-baovao tsy alalafitra amin'izay loha hevitra izay hatrany isika satria dia manana ny ambarany sy ny heviny ihany koa ireo olom-pirenena izay sendra azo antso antarbita amin'ny fitan-karivity anisan'izany ny mpandrindra nasionaly ny antokafivavana sady filohan'ny antemerandolona Rivo Rakotovao anisan'ny voaraintsika ihany koa ny fanehoan-kevitry Lita Rabetsara izay mpiaro-ny zon'ny mpanjifa ary ny generaly Ramakavelo izay mandinika fiainam-pirenena raha tsika tahaka izao. Eto amin'ity firenena ity za tsy nahita ny CV-ny tsy ihanina fa dia hoy zao hoe matoa nataon'ny lehibe mpanendry dia eritreretina fa navita tsaratsara kokoa noho ny teo. Ny fahitako azy dia tena hoe raha miaino an'ilay ministra vaovao ako ny profil de carrière dia tena olona manam-pahaizana, tena manam-pahaizana. Tena hoe le top des top fa izao hoe ny zavatra nametahana an'ireo ny tena hoe faran'izay tsara ireo dia hoe hiatsara ny fiainam-bahoaka aingana ny fivoarana sy ny fandrosoana. Fanofanana amin'ny gouvernement aloha ilaina zany fa ny zavatra mitranga zany izao ny kely izao mitandrafika fotsiny amiko dia hoe sika zany zao azo adiny fa navoaka nandavatarahan'olona regny ary misy ministra zany sortant zay tsy maintsy mbola mivira ny avantagena ministra izy anao anaty telo volana dia tsy maintsy mbola oloatsikarama nefa tia zao mitady vola ho an'ny triboina iny aloha anankiray zay samby volam-bahoaka daholo tadiavo vola daholo tadiavina amin'ireo ray kosa nefa avy any amin'ny banque mondiale misy fa mialakidida izay ny mikasika an'iny tsy maintsy mbola hoarahantsika ihany ny akon'izay fanendrena ministra eo anivon'ny gouvernementa izay fa ivadika lafim-baovao hafa isika dia sehatry ny fahasalamana toy ny firenendrehetra dia nanamafy ny fitiarovana ny sistany Madagasikara taorian'ny fanambarana izay nataon'ny OMS no mafisina ny fijerena ny fahasalaman'ireo vahiny mpandeha amina sidina nabakabaka izay tonga eny amin'ny serana mpiara-manidina raisam-pirenena Ivato na dia tsy mbola misorotra aretin'ilay coronavirus aza eto amintsika
mijery akaiky ny zava-misy teny toerana ary androany andro lalaina Andriamasy Stéphane Rakoto Malala. Tsy mbola nisy olona no ahina isy ilay coronavirus tonga teto Madagasikara hatramin'izao. Marimarina koa hatramin'ny nalovanay teny amin'ny sainam-piramidina Respect Vato io tolakandro io. Araka ny fanazavany nentin'ny médecin chef anisan'ny mpandrarany fahasalamana eny amin'ny sainam-piramidina Ivato. Ny tena marina aloha zany izay taty amin'ny aéroport mbola tsy nahita mbola tsisy zany eto Madagasikara. Zay zany no afaka tenenina mbola tsisy eto Madagasikara amin'izao tsika miteny zao fa tsao daholo reny le hoe misy folo tarisiny sisa. Efa mivona mety ho fisiny izany tranga izany izy ireo. Efa misy ny fodrafitrasa sy paikady ampiasaina raha toja olona mitondra io virus io tonga ny Ivato. Dispositif raisinay zany raha sanatria misy an'izay araka le teniko teo hoe atokana lay marary zany efa misy salle d'isolement zany aty aminay aty dia tsy mandeha manaraka an'ilay circuit be sy maro zany satria mifindra raha vao mifampitakosokosona mitangorongorona zany dia efa atokana misy salle d'isolement dia any izy raisin'ny ambulance dia hoentina any amin'ny CHU anosiala any indray zany no ataony analyse. Tsy maintsy atao analyse avy any amin'ny prélèvement zany any amin'ny Institut Pasteur aloha alefany ino ny confirmé hoe tena coronavirus ty dia efa misy salle d'isolement koa zany any amin'ny CHU anosiala dia any no manao ny traitement. Zay hoe ratsona zany vonintsika miaditsika vonintsika miaditsika manao zay azo atao mba tsy hidiran'ny aretina eto. Hatrito aloha dia ny fanamafisana fijerena fahasalaman'ireo mpandeha no ataon'izy ireo. Mizara telo izany dia ny filazam-panamory sy ny ekipazany ny fahasalaman'ireo mpandeha entiny indrindra fa raha sendra misy marary. Ny faharoa dia ny fitiliana fanan'ireo mpandeha ary ny fahatelo dia ny fanambaran'ireo mpandeha ny toe-pahasalamany amin'ny alalan'ny famaliana ireo fanontaniana an-tsoratra. Mbola misokatra amin'ny fireny rehetra sy amin'ny sidina rehetra hatreto ny lanitra Gasikara. Marihana fa isaky ny alahady no misy sidina mivantana mampitoy ny Antananarivo amin'ny Guangzhou. Fa manoloana zay dia misy ny fanambarana izay navoaka ny ministeran'ny fahasalamana. Manoloana indrindra ny tsaony hely mikasika izay nivoaka teo anivony tambazotra Facebook niparitaka tokoa mantsy ny feo milaza fa nisy olona folo voan'ilay tsy mikaretina coronavirus voatily teny amin'ny serana ampiaramanidina teny Ivato nandisy fizany teo anivony ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ka nilaza fa tsy marina io tranga io ary tsy mbola nisy tranganaretina vokatra izay tsy mikaretina coronavirus izay hita teto Madagasikara. Nitoy kosa nefa ny fitiliana atao amin'ireo mpandeha miditra eto Madagasikara mba hisoroana amin'ny aloha ny fiparitahan'ny ity valanaretina coronavirus ity eto amin'ny firenena. Mangataka hatrany ny tompon'andraikitra ny ministera fahasalamana mba ho tony avokoa ny rehetra ary anadiadia ny vaovao misy marina. Izay no mikasika ny vaovao iny aloha isentokely ao anatina dokam-barotra isika iverina eto afaka fotoana fohy. Tondro JT jery vaovao ara sosialy isika. Tsy voafaritra tao anatin'ny teti-bola mifeny teti-bolam-panjakana roapolo sy roa arivo ny fampiakarana ny hetra alaina amin'ny sehatry ny fanamboarana na fivarotana vilany hoy ny talety jeneraly ny hetra androany. Fanatsarana ny fomba fiasan'ireo mpitaky sy mpandray hetra no nisy raha ny fanazavana voaray hatrany. Tsy mitombina araka izany ny fitokonana izay notanterahany ireo mpivarotra vilany tao Ambatolampy raha ny fanazavana hatrany. Fanadihadiana natao ny Rindra Tahiry sy Anja Rakotonoray. Manomboka izao dia azo aloha amin'ny M vola sy Orange Money ary Airtel Money ny hetra tambatra na impôt synthétique antsoina hoe hetra foana no tetika azy io. Dingana goavana nataony sampandrarany hetra eto amintsika mba hanampiana sy hamporisiana ireo mpandohetra. Tombo maro no azo amin'izany. Ny antony nametrahana an'ity hetra foana ity dia mazava tsara zany fa eo amin'ny fobe mpitantarana ankapobeny hetra dia manao dingana lehibe amin'ny resaka digitalisation. Ina moa ny antony anaovana an'izay digitalisation zay dia ny fanatsarana ny fidiram-bolam-pandrakana. Zay moa no antsoina hoe sécurisation na recette mo ihany koa zany fanatsarana ihany koa zany ny service zay omena an'ireo mpandohetra. Izany ny tena antony lehibe. Ny tena antony ihany koa manaraka zany dia hiadina mikolikoly satria rehefa manao an'le digitalisation ny atao amin'ny fobe mpitantarana ankapobeny hetra dia tsy dia misy zany
ifandraisana firy amin'ny mpandohetra sy ny mpiaramiasa ao amin'ny DGI. Izao dingana izao dia toy ny andrana efa natao tena anivony sampanarany hetra eny amin'ny boribory tamin'ny fahatelo sy eny Alasoro. Tsy midika ho fanafoanana fandoavan-ketra mivantana eny amin'ny sampanarany hetra nefa ny hetra foana. Tanjona ampitomboana fidiran-ketra anaty kitapolam-panjakana. Araka narahantsika sy dia ny fomba fiasa vaovao izay eo anivon'ny foiben'ny hetra iny vaovao narahantsika teo iny dia ny fandoavana hetra amin'ny alalan'ireo mobile banking fa raha toa kosa ka efa vonona ny fanadihadiana mikasika ilay fitokonana izay nataon'ireo mpivarotra vilany tao Ambatolampy dia hoarahantsika vetran'izany. Nidina an-dalambe nanenika ny lalam-pirenena fahafito ireo mpanamboatra vilany vita ao Ambatolampy omaly. Izy ireo izay tsy manaiky ny fampiakarana ny tany hetra ilainy amin'ny fivarotana vilany. Nanazava ny tale jeneraly ny foibe mpitantanana ny hetra androany fa fanatsarana ny fomba fiasa ampazoto ny olom-pirenena andohetra no natao. Tsy hoe afaka amin'izany tsisy izany fampiakarana hetra zany natao. Tsika mbola tsy nampiakatra hetra na namorona hetra vaovao. Nareo mahafantatra hoe tao anatin'ny loi de finance tsy misy mihitsy hoe nampiakatra tolo atsika na namorona hetra vaovao tsika tsy nisy fa fanatsarana fotsiny fomba fiasa no natao. Anisan'izany fomba fandraisana ny mpandohetra. Io moa zany zavatra anankiray izay penetrefena zany fa misy ihany ny mpiara-miasa izay tsy mampanteraka tsara, tsy mazay tsara ilay olon-dovola. Ny olon-dovola dia tsy maintsy raisina tsara. Ary iarahan'ny administration rehetrarehetra zany fa tsy eo amin'ny fitantanana tsy nisy fiatraikany tamin'ny saran'ny vilany amidy eny an-tsena loatra eto izay fitokonana nataon'ireo mpanamboatra vilany sy mpivarobilany tao Ambatolampy izay. Isa-taona dia ohatrin'ny fahavitan'ny fahavaratra no miakatra ny vidiny ity kojakoja tsy afa-misaraka amina andro ity. Zao zany aloha mbola tsy miakatra fa eo amin'ny vidiny eo ihany satria fahavaratra zao. Rehefa manomboka volana Mey le ririna ray manontolo zany dia miakatra foana ny vilany. Rajivina dia isan'ny nametraka olana ny singa mandrafitra ny vilany aluminium izay vita avy ao Ambatolampy ny nosy La Réunion. Tsy afaka miditra ny antoerana intsony ireo vilany ireo noho izy izay ahitana plomb mihoatra ny tokony izy raha ny fanazavana. Lafim-baovao hafa indray no andeha hojerevantsika dia nisy fahatsiarovana nisy loza izay nitranga tamin'ny fandringanana ireo jiosy nandritra ny ady lehibe faharoa. Misy ny hetsika mifandray tamin'izany izay natao teto amintsika fandaram-potoana natao anatin'izany fandefasana horonan-tsary teo ihany koa ny fiantsana silamo. Betsaka tamin'ny tanora natrika ny hetsika no nandray lesona tamin'ny tantara mitatitra amintsika ihany koa ny efizotronyizany Narsoro Joravaka sy Dolfer Kotiniena. Fantatra fa mananika ny enina tapitrisa ny jiosy lasibatra tamin'ny Holocaust izay fandringanana nataon'ny Hitler nandritra ny ady lehibe faharoa. Maro ny fomba nampiasaina tamin'izany toy ny tifitra fahobe, ny asa an-terivozina nefa tsisy sakafo ary indrindra ny fametrahana ireo jiosy anaty efitra mihiboka feno entona manebotra. Tapaka tamin'ny fivoriam-ben'ny firenena mikambana ny taona 5 ary fahatokana ahatsiarovana ireo niaran'ny Holocaust ny 17 Janoary ary nanao hetsika mifandray amin'izay ihany koa isika eto Madagasikara. Nandray anjara tamin'izany Rasoafara José Talinina ka nitondra ny talentany tamin'ny alalan'ny Islam. Ndesina moa zany tamin'ny alalan'ny Islam teo ny tenatsika tenena tamin'iny hoe ny olombelona no fisara daholo dia mitovy daholo tsika hoe ninona ny antoko-pivavahana, ny rasa, ny lokotava dia mitovy daholo tsika dia izay zany niakatra hoe tsy tokony misy mifanambanimbany fanavakavaka fa ray antsika. Tanjona ny ampahafantatra ny tantara antony nahatonga ny fandefasana ity horonan-tsary ity izay mitondra ny lohateny hoe Passe ton Nazi génocide.
tsikaritra ho betsaka ny tanora nanatrika ny hetsika. Amiko tsy tsara aloha ny rasisme, tsy tsara mihitsy manambony firazana dia satria anisan'ny mahatonga ny ady le izy. Mba fahafantaranay bebe kokoa hoe ina marina ny zany hoe holocauste zany. Dia izay no nandrisika ny katy dia entinay mizara ihany koa andreo namanay izay mbola tsy saty. Le izy azo andraisana lesona avy aty aoriana satria ialana amin'le resaka discrimination sy ny resaka tolérance. Nomena lanja manokana teto ny loha-hevitra miato amin'ny fanavakavahana. Eo ihany koa ny fampanjakana ny rariny sy ny fandriampahalemana izay isan'ny mandrafitra ny tanjo ny fampandrosoana maharitra. Mitsidika ireo traboina tany amin'ny ireo vokatry ny fandalovana ny andro ratsy ny vadin'ny filoham-pirenena Ramatoa Mialy Rajoely. Nisy n'izany ny fanomezana sakafo sy fanafody ho an'ireo lasipatry ny fandalovany andro ratsy nanaraka ny vadin'ny filoham-pirenena tany amin'ny distrikany Mampionankiu ny solitena ny firenena Mikambana ary milaza ho vonona anao tantsoroka amin'ireo traboina mamitatra antsika ny zava-nisy tany an-toerana ary miaro sorotso ravaka sy Daolo Farakotony ainy. Fokotany Antsangambato, commune Ambohitoka, distrikany Mampikony, toerana isan'ny nitondra takaitra taoriany fandalovany andro ratsy farany teo. Dibo-drano ny toeram-ponenan'ny mponina ka tonga nijery ireo traboina ny vadin'ny filoha Mialy Rajoely izay sady mpitarika ny fikambanana fity. Zavatra ho mandrahany dia sakafo masaka. Izany dia mandritra ny 10 andro. Eto amin'ity toerana ity moa nandraisana anareo ho amin'ilay bonanazanareo eny any amin'ity toerana ity koa nizaraina anareo ny sakafo masaka mandritra izay ny 10 andro izay. Mananika ny 500 teo ny olona voatsinjo amin'izay sakafo mafana mandritra ny 10 andro izay. Ary nisy ihany koa ny fanomezana akanjo sy bodofotsy. Bala miantsika zahay aminareo travaux majamba dobo zahay ka tegna dobo fa amboary malaky agnaterana ny volonay aty masombolo mbala hoavy kao vadin'ny filoham-pirenena tsika miantso anareo agny zahay hijery zahay mampiko. Ankoatra ny lafiny ara-tsakafo, misy ny fiainan'ny fahasalamana ka nanaovana fitiliana ireo mponina avy amina vokotany 2020 nambaran'ny mpitsabo fa ny aretin-kibo sy ny koa ka no matetika mpahazo ireo traboina. Nisy tazombola grave teo ka nafo dia nisy olona torana tsy natsiaro tena fa izay no raisina ambadika afaka mametaka perfusion zany zay dia rehefa somary stable le olona dia efa tena makany CSP amin'izay. Naneho ny fahafononany anoana trano ezaky ny vadin'ny filohan'ny repoblika ny solitenan'ny firenena Mikambana. Misy noho izany ny anjara brika avy amin'izy ireo toy ny tranolay, fanafody ary kojakoja ilaina amin'ny andavanandro. Aujourd'hui, ce n'est qu'un début de manifestation de la part des Nations Unies. Sur les semaines à venir, ces populations... Fanomboana ihany izay fa misy ny tantsoroka ho an'ireo traboina ataon'ny firenena Mikambana eo amin'ny lafiny fitaovam-pitiovana. Tahaka izay ihany koa ny fanafody izay ampy mandritra ny 3 volana. À long terme, et on va aussi accompagner le gouvernement dans l'analyse qui sera faite. Taorian'ny Mampikony ao anatin'ny fandaram-potoanan'ny vadin'ny filoha Mialy Rajoely ny tsidika ny distrikany Marovoay sy ny commune Mahajamba. Fa ao anatin'izay fanampiana ny traboina izay hatrany dia androany no tonga nanatitra ny anjara brikiny amin'ny fanohanana ireo traboina ny teo anivon'ny assurance aro araka ny efa fantatra moa dia ny amin'ny BNGRC no anaterana izay fanampiana izay ny assurance aro dia orinasa mpiatoana fotoana indrindra izao hoy ny trano fiantoana aro andraisana andraikitra mivantana amin'ny fiarahamonina malagasy vary, siramamy, menaka, savony, lapsi izany rehefa kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro dia natolotra izy ireo teny amin'ny BNGRC androany. Vary 430 lasaka, siramamy fotsy 10 lasaka, menaka 10 baoritra, savony 12 baoritra ary lapsi 20 baoritra natolotra ny assurance aro ho an'ireo traboina teny amin'ny BNGRC androany. Fitaovana ilaina amin'ny fiainana andavanandro avokoa nomezan'izy ireo natolotra mba andraisana andraikitra mivantana amin'ny fiarahamonim-pirenena amin'ny maha orinasa mpiantohana azy.
Ity andro androany ity zany dia natokan'ny orinasa aro anaterana ny fanampiana reo trabona noho le andro ratsy miaraka tamin'ny firenena teo satria efa tamin'ny herinandro zany mikasa hoe anatitra nyreto fanomezanreto fa noho ny lafin'ny fandaminana moa zany fantatra hoe mbola misy bon de commande dia makany amin'ny fournisseur dia zao vao vita lia fa dia faliana ho anay zany ny manome tolo-tanana ao amin'ny préféré. No mafisin'ny palais général ny assurance Androany fa tsy niandry fanentanana avy amin'ny mpitondra fanjakana akory izy ireo izao tonga nanatra fanampiana ho an'ny trabona izao amin'ny mahasamy malagasy sy amin'ny maha-orinasa mpiatohana ny assurance aro nanosika azy ireo andraindraiky hanolotra ireto fanampiana ho an'ny trabona ireto. Tsy niandry ny fanentanana avy amin'ny fanjakana zay vao nanao n'ity zavatra satria ny toromarika nomeny fanjakana dia hoe mba hisy fiantraikany amin'ny vatana amin'ny firenena sy ny mpiaramonina zany ny asan'ny tony orinasa am-piatohany tony dia zao zany ny porofony toka amin'ity zany zao. Tsoratoko. Mampanantena ny assurance aro fa mbola itony ny fanolorana fanampiana ho an'ireo traboina amin'ny alalan'ny fitaovana fanarenana foto-drafitrasa tahaka ny simenitra sy ny fantsika. Fa mikarakara etsika indray kosa ary ny Magic Land. Ho tanterahana ny ray sy ny 2 febroary ho avy izao izay etsika karakarain'izy ireo izay hiavaka izany araka izao fanampim-baovao arahantsika izao. Hiavaka ny Magic Land amin'ny ity indray mandeha ity ny tontolon'ny Mongano ho aseho eny amin'ny Urban Futsal Andraharo amin'ny Sabotsy sy Alahady faharoa ny volana febroary ho avy izao. Anjato mahery ireo lalao hita ao amin'ny Urban Futsal Andraharo amin'ireo 2 andro mifanesy ireo mahazo ny anjarany avokoa na ny kely na ny lehibe. Efa ho 5 taona zay nanaovana Magic Land tao amin'ny Urban Futsal dia toeram-pilalaovana izy io misarona zany hoe na avy ara ny orana dia tsy maninona mihitsy misy kilalao be dia be ao na ho an'ny ankizy na ho an'ny olon-dehibe dia ny mampiavaka azy amin'ny Mongana zay Mongana moa efa hitanareo eny amin'ny télé reny culture avy any Japon izy io dia misy activité maromaro mifandraika amin'izay lohahevitra zay ao ny resaka concours cosplay le manao an'le fekanjon'le olona tianareo be reny nareo eo ihany koa misy ny origami misy ihany koa ny jeu loup-garou misy ihany koa hitanareo andreny ohatra hoe Naruto dia misy Naruto ngeza be ao misy Dragon Ball Z ngeza be ao tonga avy dia hitanareo fa mahafinaritra be ny amin'io manomboka amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny 1 ora hariva ilay izy ankoatra izay mikarakara lalao ihany koa ny Magic Land eo amin'ny page Facebook Magic Land. Lalao izay azonao tapakila misy 10 midirana maimaimpona ao amin'ny etsika io. Donc si vous voulez gagner des places, n'hésitez pas à aller sur la page Facebook de Magic Land Mada. Et si vous voulez des informations, c'est le 034 46 422 25. Hoentina toerana ihany koa ny Go Shop izay mivarotra mikasika manga. Mora ny vidim-pidirana satria 2,2 ariary monja dia ahafahanao manao ireo lalao maro samihafa ireo. Fa vatikara vaovao isika dia ny fanavaozana sy ny fampandrosoana nisy ampiariana jony. Tanteraka androany fanaovatsy ny mpiara-miasa teo amin'ny Sahanala sy ny Réfrigé Pêche amin'ny fitrandrana nisy ampiariana jony ao amin'ny faritra arovana ny Manambato hanamora ny fampiakarana ny vokatr'ireo tantsaha-mpanjono ny Sahanala ary hiantoka ny fanohanana ara-teknika azy ireo mba ho azo ahondrana ny azandrano azon'ireo mpanjono kosa ny Réfrigé Pêche fikambanana mpanjono miisa 7 any antoerana treto no efa miara-miasa amin'izy ireo rahantsika tahaka izao ny andindim izay eo amin'ny fanadiadiany Rindra Tahiry sy Rivonirina Tekaleo. Tanjon'ny orinasa amin'ny sehatra eo amin'ny lafiny sosialy ny Sahanala ny fanampiana sy fanomezana tosika ireo vondron'olona ifotony amin'ny toerana iasan'izy ireo takany ao amin'ny faritra arovana Loki any Manambato. Iara-asa akaiky amin'ny Réfrigé Pêche izy ireo amin'ny fanamorana ny fivarotana ireo vokatra hazan-dranomasy ireo tantsaha avolavitra maniry te hanana lalam-barotra amin'ny tsena anatiny na fanondranana any ivelany. Alors, le partenariat consiste tout d'abord à de l'assistance technique. Aujourd'hui, ce qu'on a besoin... Miandraikitra ny lafiny teknika ny Réfrigé Pêche mijery ireo mpanjono mila omena tosika amin'ny traikefa sy mpanjono afaka mamadika ny vokatra ho azo ahondrana. Ny Réfrigé Pêche no anao izay hanarana ny vokatry ny jono any antoerana raha eo amin'ny fenitra takin'ny tsena iraisam-pirenena. Et de s'assurer que ces revenus retournent au niveau des communautés. Fikambanana tantsaha miisa 7 any amin'ny commune Piskina, distrika ny Vohemara no efa miara-miasa amin'ny Sahanala atao anatin'izao tetikasa izao.
de donner accès aux paysans au marché. Efa nanomboka ny tohana teknika sy ny fametrahana ireo fotodrafitrasa ilaina amin'izany amin'ny volana martsa izao no vinavinainay anomboan'ny fanondranana. Ny tanjonay dia ny hampiakatra ny lentandreo tantsahy fotony izay manana fasahirahana goavana amin'ny famoahana ny vokatry ny hazandrano izay ataon'izy ireo. Tanjona ihany koa ny hampiakarana ny fampidiram-bola ny mponina eny an-toerana. Vous pouvez mettre ces produits sur le marché pour améliorer ces conditions. Misahirana, mijaly tamin'ny fotoanandro taloha. Fa zao dia ho hita mangarahara an'ilay fandraisana ny vokatra ato amin'ny faritra Lokia Manambato. Mikasiky ny horita, hazandrano rehetra, langosta, dia izany no mahafaly izay rehetra mpanjona any amin'ny faritra Lokia Manambato. Tsy mijano eo amin'ny resaka ajony ihany ny orinasa sahanala fa misandrahaka amina tetika saha marobe manampy ny fivoaran'ny mponina. Ao anatin'izay ny fanamorana ny fiainan'ny vondron'olona ifotony izay dia efa nahatsangana toeram-pianarana mahery ny folo sy toeram-pitsaboana rombin'ny folo ny sahanala. Androany izy ireo no nanao ny fifanaovantsy ny ampiara-miasa tamin'ny refri GPESH. Amantsika ny vaovao ny maresaka avy any ivelany fantatra izao fa mitsipaka ilay drafy mpametrahana fandriampahalemana any Moyen-Orient i Pakistan. Totosa omaly ny fampafatarana izay drafitra ho an'ny fandriampahalemana ny volavolain'ny filoha amerikana Donald Trump izay tanjona ao anatiny izy ity moa ny andravina ny disadisa izay misy ao amin'ny Israely sy Palestina androany anefa dia nanamaro fa mitsipaka tanteraka izay drafitra ny volavolain'ny amerikana izay Palestina ho arahantsika tahak'izao ireo teboka lehibe mandravitra ity plan de paix ny volavolain'ny filoha Trump ity. Tsy drafitra ampandrina fahalemana fotsiny ihany fa fomba fijery vaovao ao Proche-Orient ity ny volavolainy ity hoy ny filoha amerikana Donald Trump omaly ariva nandritry ny fotoana nampahafantarany ny drafitra na ny plan de paix hampitsarana ny ady eo amin'ny Israely sy Palestine. Samy mahazo tombony avokoa na ny andany na ny ankilany ao anatiny ity drafitra ho an'ny fandriampahalemana ity. Vahaolana fototra ampitsahatra ny fifandirana amin'ny firenena roa tonta. Dingana lehibe no nataon'ny Israely androany irisona any amin'ny filaminana hoy ihany ny filoha Trump. Boky be raika amin'ny 200 pejy no mandrafitra ity plan de paix ity. Isan'ireo teboka lehibe ao anatin'izany ny fankatoavana ny Jerosalema ho renivohitry Israely. Ny fandraisan'ny Israely ho isan'ireo faritra Israeliana ny ampahany amin'ny Cisjordanie sy Jourdain. Voalaza ao anatin'ity drafitra ity ihany koa ny fanamboarana tonelina eo anelanelany Cisjordanie sy bande de Gaza ary farany Palestina tsy feno miaramila eo ambany fanaraha-masony Israely. Ireo amin'ny ankabeny ireo teboka lehibe mandrafitra ity plan de paix ity. Raha afa-po tamin'ity drafitra ny volavolain'ny Amerikana ity ny Prime-ministra Israeliana Benjamin Netanyahu, tsy toy izay kosa no nandraisan'ireo Palestiniana izany. Mitsipaka marindrano ireo teboka rehetra voalaza ao anatin'izany ireto farany. Je veux dire Toko tsindrina mazava tsara ho ren'ny filoha Trump sy ny Prime-ministra Benjamin Netanyahu fa tsy amidy i Jerusalem, tsy fampirarahana na amidy ihany koa ny zonay hoy ny filoha palestiniana Mahmoud Abbas. Ne sont pas à vendre ni à négocier. Nanambana ny anamafy ny tsy mpanoerana ao Gaza manoloana ity drafitra ity sahady ihany koa ny vondrona Hamas androany. Marina fa fotoana fohy taoriany nanam-pahafantarany filoha amerikana Donald Trump ity drafitra ho an'ny fandriampahalemana eto Proche-Orient ity dia efa nisy ny fifandonana teo amin'ireo Palestiniana sy ny mpitandro filaminana Israeliana tao Cisjordanie. Isan'ireo nanakihany ity drafitra ny Amerikana ity ny fitondrana Turk. Ho an'ireo mpandinika politika kosa indray tao vao maika nanampitrotraka ny fifandrafiana teo amin'ny Palestina sy Israely ity drafitra ho an'ny fandriampahalemana nataon'ny Amerikana ity. Sarenera no mamarana ny logité tamin'ity takariva ity mbola ialatsiny ny amin'ny tsy fahatombanana ara-teknika izay voaterina tsaraina teo aloha ary ho arahantsika amin'ny zoma izao kosa zanam-pandarana portrait izay tokony hanomanana ho an'ity takariva ity. Sainay ianao tsy saraka mijomina satria mbola mitohy ny fandarana eto ny fankahita lavitra izay ankafizinao. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Mividy volamena voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao.